Akory daholo tsika faly miarahaba antsika amin'izao andro alakamisy faha 28 ny volana aogositra 2025 izao na 2025. Akory aby antsika salama faly manonona ny mbola tsara akory lahaly akory le Ah, saika hiteniteny foana indray aho, akory Ly, akory Toliara o. Hmm. Manahoana tompoko Antananarivo. Salama aby, hoy ny Betsileo. Hiresaka momba an'ireto miaramila anankitelo maty noho ny fitsambikanana tamin'ny elon'aina isika. Hiresaka ihany koa tsika ny hoe hoe maninona moa tsika tsy miotrona amin'ny resaka attaque personnelle atao amin'itony émission itony. Ndao ary. Andraso aloha asiana rano kely an. Fa ny miarahaba antsika any La Réunion any. Salama an. Ty aloha ny androany. Ah. Ny attaque personnelle. Zaho an, re olona e. Ny tsika malagasy zany lasa mamorona lalàna. Tsika anisan'ny hoe farany fotoana nahatongavantsika teo amin'ny politika. Anisan'ny mbola tanora faran'izay tanora ny demokrasiantsika. Ary tena tanora tokoa moa zany. Ny zavatra tsapako aho, tadidiko nisy mpitandrina izay an. Mpitandrina Jean Luc Zafinandro any Bruxelles. Misy fotoam-pivavahana indraindray iarahanay ary tokony efa hanao indray tsika pasteur tamin'ity été ity fa ohatran'ny tard tsika an. Proposition ihany iny fa nareo moa no manapaka azy an, fa tsy za. Dia rehefa avy mivavaka na avy manao iny ity fiarahana misakafo dia misy ady hevitra apetraka ary tena nahataitra anahako ity tenin'ny pasteur ity hoe ny tena olana dia Tediavintsika mpino, tediavin'ny mpino façonnena amin'izay tiany hifaçonnena anazy ilay Andriamanitra tompoiny. Izany hoe misy olona zany manana hoe ohatran'izao ny azy ny Andriamanitrany. Ohatran'izao ny azy ny Andriamanitrany. Fa tout en étant Andriamanitra mpahary izao tontolo izao io, ary ao anatin'ilay Trinité zany. Mangataka zavatra amin'Andriamanitra izy, tsy tanteraka, dia efa kivy. Euh, misy zavatra mitranga amin'ny fiainany, tsy metimety dia efa Andriamanitra no tompon'andraikitra. Nefa ny zavatra angatahany, zavatra ngeda be, mila sedra. Hoe tena mérité an'ity zavatra angatahany ity tokoa ve ity olona ity. Tsy afenina, misy tonga dia rapide be ny valim-bavaka. Misy tsy mivaly mihitsy ary. Tokony hanontany tena ireny olona tsy mivaly ireny ny azy hoe fa maninona ny ahy tsy mivaly. Façonner-ny ohatran'izay itiavany azy ozy izy ilay Andriamanitra. Tena taitra be aho tamin'izay dia ary marina ilay izy. Ohatran'izay koa ny eo amin'ny sehatry ny fiangonana. Le lalàna an'le olombelona apetraky le olombelona lasa ambony kokoa noho ny lalàna izay tena apetrak'Andriamanitra ary misoratra ao anatin'ny soratra masina. Ho anareo izay tsy mino aloha izany dia tsy dia tena toerana mety aminareo eto fa mihainoa raha ohatra miheno dia raiso izay azonareo raisina fa afaka miady hevitra koa anie nareo tsy maninona izany e. Zay le izy. Dia façonner-draharaha araky ny tokony hitiavana azy koa, araky ny mampetipety azy le lalàna aloha, ilay fiangonana, ary indrindra indrindra fa ilay finoana, ilay Jeso Tompo ary ilay Andriamanitra. Io zavatra io tsy eny amin'ny sehatry ny fiangonana ihany fa tonga hatrany amin'ny sehatry ny politika. Dia mamorona lalàna hoe rehefa tonga any amin'ny attaque personnelle dia lany argument dia ny vendrana no manao an'izany. Averiko. Rehefa tonga any amin'ny attaque personnelle dia hoe lany argument le olona dia hoe ny vendrana no manao an'izany. Zany hoe lalàna tapoka miforona eo zany. Raha ohatra zany tsy dia beau gosse le en face dia mba hiarovany tenany dia efa hoe attaque personnelle zany. Tsapanao ianao fa tsy beau gosse, tsapanao ianao fa traky nify, inona no tonatonananao ery amin'ny télévision ery na ery amin'ny tony fandaharana tony rehefa tsy mahataty an'izany atao hoe attaque personnelle. Ny tena base ny démocratie ary hita any anatin'ny soratra masina ihany koa zany dia ny fahaizana manindry fo, fahaizana manana fanetren-tena. Ny olona manana fanetren-tena débordant, ny olona mahay manindry fo dia mahataty dona fa na inona na inona alefanao ao la lazainao ary izy gila, na lazainao ary izy hoe voatavo, Na lazainao ary izy hoe luxe, tsy mi-destabiliser anazy zany. Ao anatin'ny aran'ny ady hevitra mihitsy, stratégie ana ady hevitra mihitsy ny destabilisation. Destabiliser-nao ny adversaire. Il n'y a pas mieux du moins meilleure arme en matière de stratégie amin'ny resaka débat public mihoatra ny hoe mi-destabiliser an'le olona en face-nao na ray izy na roa na firy dia désarçonner le adversaire. Ny fomba fi-presentena an'izay, l'art et la manière hoy ny vazaha, no mahasamihafa ny retraretra. No mahasamihafa ny retraretra. Ka rehefa oka re, oka re isaky ny ity miady hevitra rehetra ity dia rehefa raikitra le kipala tampoka hoe ianao ary ohatran'ny voatavo dia tsy mataty. Dikan'izany aza mitonatonana. Za zany miteny hoe za tsy mpanao politika. Mikirakira politika je fais faire de la politique zay no ataoko. Fa rehefa tsy mataty kihana, quelle que soit la forme, dia aza mitonatonana any amin'ny politika mihitsy. Satria ny monde-n'ny politika dia monde-na olona malgré hoe le l'émission, la mission elle est noble, le métier il est noble, mais c'est tout de même, tout de même un monde de la jungle. Est-ce qu'ils sont sauvages ou est-ce qu'ils sont des, est-ce que ce sont des érudits? On va plutôt dire ce sont des érudits qui deviennent volontairement sauvages de temps en temps. Ary ilaina anefa izay le mi-bousculer choc de communication hoy ny amerikana ao anatina débat zay choquenao le olona. Any amin'ny secteur pétrolier zao rehefa misy ady hevitra de na de marina aloha de mbola tsy alainjaina aloha de miafara amin'ny conclusion any amin'ny farany. Misy conclusion any amin'ny farany de mivoaka amin'ny zavatra positif. Manahirana be zany le mahita an'le hoe misy miantso ny filoham-pirenena hoe bitro, isaorako anazy aloha fa hatreto izy, raha misy koa mataty aloha zany amin'ny resaka hoe dona ohatran'ireny de mataty rapilay ary tsy mbola niteny, tsy mbola nisy ny hoe tsy mety loatra kosa fa ny manopa kosa aloha, ny manopa de tsy ao anatin'ny règle de l'art satria any amin'ny lalàna any misy andininy sy ny mombamomba an'izany. Ny mi-attaque kilema koa, raha ohatra le olona tonga eo miaraka amin'ny chaise roulante, ka mpalanao amin'iny kilemany iny, de heloka koa zay eo anatrehan'ny fiaraha-monina na eo anatrehan'ny lalàna. Ny vie privée, rehefa tonga eo amin'ny monde-n'ny politika ianao, hita bahoaka ny zavatra ataonao, ny folaitra ataonao, dia tsy maintsy lazaina ho fantatry ny mpifidy anao hoe tontakely ianao, mpijangajanga ianao, jokotsoriaka ianao, mpangalatety ianao, manambady telo ianao, manan-janaka efatra, samy hafa daholo ny rainy, ny reniny, c'est selon. Tsy maintsy. Autrement manao rétention d'information na karazana censure zany. Tsy maintsy. Ary efa ela no nisaoty ny verohan'izany atao hoe tsy azo tantaraina ny vie privée. Corps privé an'olona izany hoe lehilahy izy sa vehivavy. Tsy indray mandeha na indroa amin'ny adalan'ny sasany. Amin'ny adalan'ny sasany aho. Mpanao gazety tsy manana vergogne. Dia olona vehivavy zao lazainy fa lehilahy. Dimy koa misy mino. Ka raha ohatra ianao hitonatonana any amin'ny politika, hanao an'izany politika izany, rehefa tsy mahataty dona, rehefa tsy mahataty kritika, rehefa tsy mahataty qualification na adjectif, na mavesatra na maivana, dia aza miditra ao anatin'izany atao hoe monde politique izany fa manjary savilaina fotsiny eo ianao ary taraiky azizy eo ianao. Omaly amin'ny fitsambikinana amin'ny elon'aina, izay manoeuvre angaha na hetsika iarahana amin'ny tafika frantsay teny amin'ny faritra Arivonimamo, Fisaotiana amin'ny herin'aina hoa fitsambikinana amin'ny herin'aina teny amin'iny faritra Arivonimamo iny dia nisy loza ary fatina miaramila non miaramila anankitelo no maty tao ary raha tsy diso ny renseignement am-pelatanako dia roa Maratra mafy amintsika miteny izao, indray nga hoe toa hoe tapaka ny tongony, tsy fantako marina fa miandry vaovao famenony tsika ny amin'izay. Tao an! Idirako aloha zany le fandehan'izy hoe Rehefa misy fisaotiana amin'ny elon'aina ohatran'io dia ny condition voalohany indrindra ankoatran'ny kipitsopitsony hoe mivelatra ve ny elo sa tsy mivelatra, en altitude ve le avion sa tsy en altitude, dia ny fepetra voalohany indrindra dia ny toetr'andro. Ny toetr'andro zany. Tsika zao anatin'ny vanim-potoana be rivotra. Satria hiala ririnina tsika io dia ao anatin'ny tena ao anatin'ny tena fotoana mihitsy tsika be rivotra. Tsaroako taloha tamin'ny mbola Tena hoe nanomboka fandraharahana izany. Eto aho izao dia miteny anareo, mety tsy fantatrareo akory izany satria satria tsy fantatrareo tsy nanao publicité an'izany ny tenanay. Ny fifindra-monina re teny reny Bematazana, Bevato, Tany amin'ny taona 1980, tarinandrinan'izany taty amin'ny 86, 87, dia anisan'ny mba niandraikitra an'izany ny tena, satria tamin'izany dia efa nahatsapa hoe tsy maharaka ny vokatra aondrana mankany ivelany. Ary tena raha hiteny anareo aho zao hoe anisan'ny olona nanondrana an'izany atao hoe katsaka zany tsika, fantatritsika tsara zany an, de anisan'ny hoe nanaovana an'ireny toerana fifindramonina maromaro ireny amin'iny Moyen Ouest iny zany fa adinoko daholo moa ny anaran'le toerana, ny resaka fambolena voamaina tahaka an'izany, tsaramaso, katsaka, mangahazo sy ny karazany. Fa zao, rehefa volana jolay, août ohatran'io, de hafa mihitsy ny toetr'andro amin'iny faritra iny. Hafa tena misy tena hoe toetr'andro tsy atokisana e. Mandeha tsy ampy dix kilomètre ianao de efa oram-be. Mialoha indray ianao tsy ampy cinq kilomètre akory, rivotra be. Zany hoe tena toetr'andro tena instable zany ny amin'iny Moyen Ouest iny. Manomboka hatreo manomboka hatreo Arivonimamo moa zany. Io misy hatrary Mandoto ary zany io an. Satria mifandraindray eo reo. De gaga ianao zany hoe iza moa no tompon'andraikitra tokony hiteny hoe tsy tokony fanaovana saut. Noho ny resaka condition climatique izao période izao. Voalohany indrindra minisitry ny défense. Ary raha ny scandale momba an'le ministre de défense maromaro. Tena maromaro an. Maty zany Sosoa, miaramila anankitelo. Mi-s'attendre zany tsika d'ici quelques jours, mi-demissionne ministre ny défense. Satria n'inon'inona lazaina, tsisy sao azo nieritreretina atao raha tsy nanaiky izy, ary nefa kidy iny aviany, non seulement avis administratif, fa mi-engager azy koa amin'ny avis technique satria censé hanana technician climatologue izy eo akaikiny eo na mi-consulter any amin'ny ministeran'ny transport sy ny météorologie. Nisy ve zay sa tsy nisy? Tsy mino aho hoe nisy satria nitranga ny olana. Zay ny condition faharoa hoe sady lehibe ny climatique voalohany manko e. Ny faharoa ato amin'le responsabilité. Mandeha le avion zany ery ambony ery makany le altitude. De manontany izy go ve sa tsy go. De ny aty ambany zany mijery tsara hoe mety le climat. Alefaso. Matoa zany ny lâcher an'le miaramila avy ery ambony, ny fiaramanidina frantsay, ary nisokatra tsara ny parachutiste, ny parachute moa zany, an'ireto nilatsaka an'irinaina, de amiko fa ny ankety moa hisokatra, amiko afaka ny responsabilité an'ireto frantsay ao anatin'le hoe ny angetena izy nisokatra fa à quelques mètres centaine angambany nanomboka zay le teneniko hoe tsy miova kilomètre ray ianao na roa de hafa mihitsy le toetrandreo de nanomboka nisy rivotra be tety amin'ny tany zany tsy afaka ny annuler tsony ny nanome baiko hoe ok Satria io zavatra io ohatran'ny tourbillon e. Le temps anao mi-sauter ery tsisy izy. Le temps anao hanomboka hidina amizay amin'ny tany, miforona le zavatra, de aza manody ny tratran'izany satria lasa mitsimbadika ambony ambany ny elo na ny parachute, ianao lasa manao Descente verticale, tsisy amortisseur, tsisy frein, fa au contraire ary vao maika nahazo vitesse, any ka tonga dia faty mikararana, tsy nahatraty izy telolahy, dia maty tsy tra-drano. Dans tous les cas, par, par définition dia tsy maintsy misy ny hoe fanamarihana hoe homicide le izy, zay aloha zany tsy maintsy qualification ny enquête et homicide satria il y a mort d'homme. Jerena amizay le part de responsabilité de tsy maintsy hita hoe ity no nanome baiko, de rehefa tonga ny analyse ny paramètre rehetra, entre autres zay hoe changement subit na subi de la condition climatique zay, de circonstances atténuantes, de homicide involontaire, de sursitaire zany raha ny tena marina. Fa tsy hoe hivadika politika indray ty zavatra rehefa avy eo. Na izany na tsy izany, moi je suis fasciné hein. Raha diso aho dia miala tsiny aho tompoko an. Tena ialako tsiny, ialako fondro raha diso aho. Tena fasciné aho amin'le proactivité an'le filoham-pirenena amin'ny resaka rendrarendra. Rendrarendra na resy ny Barea dia rem sahala eo izy. Mahavita mini conférence sur réseau social. Tonga dia mi-s'adresser amin'ny Malagasy. Mi-s'adresser amin'ireo joueurs. Tena zany tena hoe à l'instant même vita le match. Ary tena fasciné aho hoe c'est un homme de réseaux sociaux, networking ty rangahy ty. Fa henjana be lery raha hi-saisir opportunité. Tsy niodina akory ny andro nisy an'ity fahoriana ity, ity telolahy ity, raha diso aho hoa dia disoy a. Fa ohatran'ny mbola tsy naheno an'ilay filoham-pirenena de manière prompte et spontanée. Hoe mitsapa alahelo na mizara alahelo na mbola tsy nakany amin'ny chevet an'le olona nodimandry ara amin'ny maha chef suprême de l'armée azy. Na mbola tsy nakany ara. Ohatran'ny tsy naheno an'le filoha aho hoe mizara alahelo aminareo aho. Ary tokony ho en berne manomboka izao dia mi-decreter ao en berne ny sainam-pirenena malagasy noho ny fodimandry tamin'ny ora tsy nampoizina ireto zanakitsika ireto. Tena tsy afeniko anareo ry reto. Tsy afeniko anareo fa raha sanatria aho hoa diso dia disoy. Fa tena tsy afeniko anareo fa nomeko hevitra an'izany le filoham-pirenena. Nomeko hevitra an'izany le filoham-pirenena. Hoe tokony hamangy haingana Amin'ny voalohany tsy voatery hoe famangiana officiel fa fa mitsapa alahelo, mizara alahelo amin'ireto vady aman-janaky ny izy telo lahy nodimandry ianao. Ary raha mety aho dia izao, décoreo à titre posthume ry zalahy. Tena nolazaiko anazy zany. Ohatran'izany koa hoa ny an'i Ramatoa Céline Ratsiraka. Le andro anasitrihana azy, anafenana azy, dia tokony na farafaharatsiny en berne daholo ny drapeau, na tsy miasa mihitsy fa atao journée de deuil. Soratako zany tompoko ary misy porofo zany fa tena miala tsiny aho miteny aminareo fa raha rendrarendra de voalohany le filoham-pirenena, voalohany rapilay fa raha hoe iny izy hanao adidy Tena lavitry ny afo ny kitay an. Lavitry ny afo ny kitay. Hifanao veloma tsika ary fampitondra ny vavaka amin'izay zavatra atao. Petrakitsika eo am-pelatanan'Andriamanitra foana ny zavatra ataontsika rehetra. Ary za dia mamerina fisaorana aminareo foana amin'ny fanatrehanareo ny fandaharako. ny fanampiana avy any aminareo. Mba fantatrareo ve fa mahatratra any amin'ny 7 400 000 ny totalin'ny olona manaraka atsika, du moins nanaraka atsika volana aogositra ty tapitra androany zany? Tsy hoe tapitra androany fa ary ny kajy androany ny lazaiko anareo hoe nahatratratra any amy 7 400 000 ny totalin'ny olona mijery sy manaraka an'ity fandaharana ity. Betsaka anie zany e, tokony ho fier isika mianakavy. Ary araky ny teniko foana hoe arovy ny fandaharanareo fa tsy mahafaty ny 10 euros, ny 5 euros, ny 20 euros alefanareo am'tony fandaharana tony. Misy moa olo zay de tena miteny hoe tena aty ambanivohitra aty ne raha vao tsisy anao le atoandro amindray io a, de mba maka sasatra kely ambody azy ao, de mba mihaino anao, de mba maro tsirony tsara ozy izy, fa mba azo atao mihoatra amin'ny 40 minitra fa tsy maraka amy méga. De zay, 31 minitra katroko tsika androany, fa dia tahin'Andriamanitra. Veloma finaritra tompoko, mandra-pihaona taona.